Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 29 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 30 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina. Foana ny fampitandremana mahakasika ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bomba omby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorina malefaka amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na herin-dranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra indraindray. Manoratra ny Taolanaro. Hanorina tandrifin-drahona vitsy indraindray ny vao maraina. Ho avy atsinanana avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa manakaiky ny morontsiraka ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny ny andro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora any amin'ny atsimon'ny Tampolo. Ho avy andrefana atsimo andrefana kosa any amin'ny tapany avaratra ny atoandro sy ny alina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankapohatra any amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy atsimo atsimo andrefana kosa manomboka ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy na hipaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Andin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona bomba omby. Hanorina tandrifin-drahona vitsy manakaiky an'i Nosy Be ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 1 metatra.